Ye, faly miarahaba antsika rehetra Karanapsa dia tonga soa indray eto amin'ny pejy a anao horonantsary karapetsona anio fa ity horonantsary ity dia vetivety monja ihany no hipetraka eto amin'ity pejy ity sao anaovan'olona angaredona sy fitsaram-bahoaka mivantana eto amin'ny tambazotra eto aho a ka araraoty vary boba vary boba fa tsy misy intsony ny toy izao. Hitanareo izany aty a Frantsa izany a isaky isan-taona isaky ny week-end ny Paska dia misy fihaonambe an'ny Malagasy rehetra, diaspora rehetra eto a Frantsa sy ny manodidina dia mihaona zareo any na toerana iray. Io fihaonana io dia fihaonambe ara-panatanjahantena dia ara-kolotoraly koa, izany hoe fizarana, fampisehoana sy fampiderana ireo vazaha ny kolotora malagasy. Ka amin'ity taona ity dia misy any a Bordeaux antsoina hoe Tournoi de la diaspora malagasy. Dia misy koa ny rencontre nationale sportive izay atao any Vichy. Ka anjaranareo no misafidy izany fa mba tongava raha mbô afaka. Ho an'ireo izay tsy mahalala izany dia faly mahalala. Ho an'ireo izay efa mahalala izany an, dia izao dia efa miteny hoe aza adino ny manofa an'ilay fiara be any amin'ny rent-a-car. Aza adino ny mitondra an'ilay Dodge sy le Ferrari sy ry Volkswagen sy ry iza avy re ry Touareg. Sao dia mitetateta andeha Sprinter na andeha Mazda 119 io andeha ho any fa hum tsy asian'ny olona combien any. Hum dia ry sipa kely ho eto amin'izay ki le vazaha hum ho eto mba ho hitan'ny olona hoe nahazaka vazaha ndry ho eto hum le Air Force One le vao novidiana manaikitra be iny fa anaovy Zato zato mahery ny vidin'ilay izy fa anaovina manaikitra ary. Humm le iPhone 13 pro max 256 giga, 3 capteurs, 12 mégapixels, capteur principal ho eto hangalana sary hanaovana story. Wera wera tsy maintsy mandeha. Hay, dia tandremo sao miavonavona any hoe mifampijerijery rehefa tonga any, mifampiarahaba, mba manao bonjour rehefa mifanena, sao dia mifampi, sao dia mifankahita eo dia hoe hum, hay koa kay tony tonga aty. Ie, samy mahay tonga any daholo dia mba mody mifampiarahaba na dia fihatsaram-belatsihy ary. Zay. Dia oroka mamy daholo.